Hoentin'ny fandaharana aty amin'ny biraon'ny fokontanin'Andranomanalina Centre indray ianao anio, ato anatin'ny boriborintany voalohany, faritra Analamanga. Dia ny birao izany mivoha aloha alatsinainy ka hatramin'ny zoma. Dia ny maraina amin'ny valo sasany ka hatramin'ny 11. Dia ny hariva amin'ny roa sasany ka hatramin'ny efatra sasany. Izay izany ny fivoahan'ny birao. Eto amin'ny fokontany izany dia misy komity aloha. Ny komitim-pokontany dia ny sefo fokontany, dia ny adjoint-n'ny sefo fokontany ary ny sekretera trésorier. Ny vaomiera indray dia misy vaomiera anankiroa. Ny anankiray vaomiera ara-tsosialy sy fahadiovana. Dia ny anankiray vaomiera misahana ny fandriampahalemana. Ny fokontanin'Andranomanalina Centre dia mizara faritra dimy. Dia ao anatin'io faritra dimy io dia misy mponina eo amin'ny 627. Araka izany dia tafiditra ao anatin'ny asa sosialin'ny fokontany ny fanentanana ara-pahasalaman'ny mponina ka anisan'ny atao laharam-pahamehana ny fanaovana vaksiny ny zaza vao teraka. Salama madame. Salama akia. Vita vaksiny ve ny zanakao? Ity iray ity mbola tsy vita. Ary ilay anankiray? Efa vita ara-dalàna. Dia mba afaka mahazo carnet-vaksiny ve izay? Ihany an-trano. Dia inona aloha izany no nahatonga anao tsy nahavita vaksiny an'ity zaza ity e? Ity voan'ny angamaso. Hay izay ilay aretina malaza be amin'izao ilay hoe angamaso, Dia hoe voatsindronina hono hono dia tsy mahazo dia lasa aretina. Ah, izay ilay hoe tsy mahazo tsindronina ny zaza. Nefa hainao ve hoe inona ny tombontsoa azon'ny zazakely amin'ny vaksiny? Tombontsoa azon'ny zazakely amin'ny vaksiny ry ry neny ka miaro an'azy mba tsy ho farofo e. Ary tena tsara indrindra ny mahavita vaksiny alohan'ny faharoa taonany ny zaza. Ianao izao io firy taona? 22. Ity zazakelinao ity ka. 7 volana. Dia mbola tsy nahavita mihitsy izy na BCC ary? Mbola tsy nataoko. Mbola tsy nataoko fa vao atao amin'izay izy fa efa sitrana. Ah, izay izany izy vao sitrana dia izay vao niteny an'ny mpanotra hoe azo sitranina? Ehe, izay vao afaka atao izy. Hay, dia mba afaka aterinao eto ve ny carnet-vaksiny ilay zaza voalohany? Satria ilainay mantsy itony no adikanay ato anatin'ity bokinay ity. Oviana izany ianao no afaka hoentinay mandeha manao vaksiny ary? Mety foana, aleo fa alainay. Aleo fa alainay any an-trano any ary ianao raha hoe afaka hitondra anaovana vaksiny. Misaotra betsaka an. Entaninao ny reny dia tenenao ny vokatsoa azo amin'ny vaksiny sy ny aretina voasoroka ao anatin'ilay vaksiny ho ataon'ilay zaza. Dia rehefa voandresinao lahatra amin'izay ilay ray aman-dreny dia manapa-kevitra amin'izay izy hoe ie handeha hanao vaksiny ary izay. Misy mantsy ny ray aman-dreny sasany tsy mety mandeha raha tsy alaina any an-trano. Dia tsy maintsy alainao any an-trano izy. Fa presque izao no tsy anaovan'olona vaksiny aty aminay hoe aretina kibola kely, vaky loha. Ohatr'izay izao no mahatonga an-dry zareo tsy manao. Satria hoe tenenin'ny mpanotra hoe tsy azo tsindromina ny zaza. Dia ianao izany mandresy lahatra hoe ny aretina rehetra mila mandeha mandalo tobim-pahasalamana aloha ianao izay vao fantatrao hoe azo tsindromina ve ilay zaza sa tsy azo tsindromina. Fa ny mpanotra mantsy tsy maintsy izay foana no teneniny. Hoe tsy azo tsindromina ny zazakely fa manjary mahafaty an'azy amin'ilay aretina. Zaza zao vao teraka ka hatramin'ny faha-45 androny manao BCG sy VPO zéro. Ilay VPO zéro io no atao hoe polio, miaro ny ankizy amin'ny lefakozatra. BCG miaro amin'ny kohadavareny. Dia DTC1 indray izy avy eo, afaka iray volana sy tapany izy manao DTC1. Dia iray volana aorianan'ny DTC1 izy manao DTC deux. Dia iray volana aorianan'iny izy manao DTC trois. Dia miandry faha sivy volana izy manao an'ilay vara un sy VPI un. Dia vara deux izy faha-15 volana dia amin'iny izy vao mahazo diplaoma. Tsy nijanona eo amin'izay hoe fanentanana izay anefa ny asa fa raiketina sy marihina an-tsoratra avokoa. Mialohan'izay, mila hamafisina ny fifandraisana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny mpanentana mba ho tombontsoan'ny zaza io. Dia mila mahay mifandray aminazy sy mahay mandresy lahatra tsara izany ianao mba azahoanao an'ilay carnet. Satria ianao raha tsy raha olona miavonavona aminy ve ianao dia omeny ny carnet fa hozy izy hoe sao dia ampizavianao any izy. Dia donc ianao mila mahay mandresy lahatra tsara mba azahoanao an'ilay carnet dia azo ilay carnet dia adika ato anaty boky. Ito ny registre ny zaza ety amin'ny fokontaninay ho an'ny zaza latsaky ny 5 taona. Dia ny fomba famenoanay anazy, atao mandeha pary volan'ny zaza. Natao vao nipezy voalohany ato izao, zaza 4 taona ka hatramin'ny 5 taona no raisintsika ny anarany. Fomba famenoana anazy, raisina aloha ny anaran'ny zaza, dia ny reny, dia ny adiresy, dia ny daty nahaterahana, dia avy eo hoe lahy sa vavy ilay zaza, dia taiza izy niteraka, tao an-trano sa teny amin'ny tobim-pahasalamana, dia mbola anontaniana koa ny reny hoe manana kopia ve ny zaza ilay teraka. Dia manomboka eto amin'ireto amin'izay ianao izany mameno ny vaksiny jusqu'à hatrany amin'ny faha-14 volana, manomboka ao amin'ny BCG jusqu'à any amin'ny VAR 2 mandra-pahazo ny diplaoma. Dia manaraka anazy, ny fanaraha-maso ny vitamine A sy ny odi-kaka ny zaza 6-bolana ka hatramin'ny 59 volana. Ny eto amin'ny ilany eto indray, fanaraha-maso ny fitombon'ny zaza, ny lanja dia ny refitrandry. Eto ny lanjan'ny zazakely no soratana dia eto ny refitrandry. Eto ny hijerena anazy hoe malnutri ve ilay zazakely sa ampy sakafo tsara. Iny araha-maso isam-bolana. Dia ohatr'izay hatrany hatrany jusqu'à hatrany amin'ny 0 à 11 mois na zaza vao teraka ka hatramin'ny herintaona latsaka iray volana. Inona no mety hoe antony mahatonga ny ray aman-dreny kamo mitondra ny zanany manao vaksiny? Ny fahitako anazy, mety hoe tsy fahalalany, dia mety hoe tsy voaentana koa izy rehefa any amin'ny tobim-pahasalamana satria mety hoe niteraka tany ambanivohitra be ohatra, dia misy koa ohatran'ny hoe teraka tany an-trano, dia ireny olona ireny mety tsy mahalala hoe ny fisian'ny vaksiny ho an'ny zaza. Dia tsara izany mba misy fanentanana ho an'ny olona any ambanivohitra momba an'ireny vaksiny ireny. Ny ahy manokana aloha izao, ny zanako tamin'ny mbola kely dia nanomboka vao teraka izy dia nanao ilay vaksiny, dia efa misy calendrier omen'ny any amin'ny tobim-pahasalamana, dia iny no arahantsika hoe amin'izao miverina manao vaksiny. Mila arahana tsara ilay calendrier dia hoentina ny zaza manao vaksiny. Amin'izay mba miantoka ny fahasalaman'ny zaza izany amin'ny fanaovana vaksiny. Efa vita vaksiny ny zanako, efa manana an'ilay carnet nahavitana azy vaksiny. Ny antony hanaovana anazy vaksiny dia mba hisorohana ny aretina rehetrarehetra amin'ny ho avy sy ny amin'izao izy zazakely izao. Dia manentana anareo renim-pianakaviana rehetra mba hanao vaksiny ny zaza mba ho salama soamantsara ny zaza. Hisoroka ny aretina rehetrarehetra mety atahorana. Mila atao vaksiny mihitsy ny zaza, mila vaksiny BCG, poliomyélite fa miaro amin'ny aretina sy aretina rehetrarehetra mifindra, manome anti-corona azy koa amin'ny fitombony koa taona na zay. Tena maro manentana ny ray aman-dreny hitondra ny zanany atao vaksiny mba tsy ho kilemaina ny zanany, mba ho hitombo tsara ny zanany ary ho salama tsara, indrindra indrindra amin'ny aretina amin'izao fotoana, mila atao vaksiny ny zaza ary ara-potoana. Ie, manan-janaka tokoa telo ny zanako fa ny ahy de araky ny lalàna de hoe mila atao vaksiny alohan'ny faha iray taona, de nataoko daholo ireo vaksiny a, manana diplaoma soamantsara izy de zay. Ho antsika ray aman-dreny rehetra, manentana mba ho atao vaksiny alohan'ny faha iray taona daholo ny zazakely fa miaro anazy amin'ny aretina maro samihafa. Zava-dehibe noho izany ny fanaovana vaksiny ny zaza dieny izy vao teraka. Ndeha ary isika ray aman-dreny tsy hisalasala hanantona an'ireny tobim-pahasalamana akaiky antsika ireny e, indrindra fa eo amin'izay hoe fanaovam-baksiny izay. Ny tobim-pahasalamana indray dia maimaim-poana na ny fisafoana na ny fanaovana vaksiny. Raha ohatra koa hoe manao fizaham-pahasalamana any amin'ny dokotera, maimaim-poana koa ny fizaham-pahasalamana fa ny fanafody ianao no mividy. Fa ny olona izany hoe sahirana, tsy mahafoy fotoana. Dia manao ambanin-javatra ilay fandanana any amin'ny tobim-pahasalamana. Ny bevohoka rehefa hiteraka dia manantona toeram-pitsaboana fa tsy miterateraka eny sisiny eny. Mba hisorohana ny fahafatesan'ny reny eo am-piterahana. sy ny fahafatesan'ny zaza eo eo am-piterahana. Rehefa tonga soamantsara ny zaza, afaka manantona ny tobim-pahasalamana manohy ny vaksiny rehetra manomboka hatramin'ny BCG. Avy eo koa ny reny mbola afaka manao fanabeazan'aizana, fandrindrana ny fomba fiterahana izany mba hasiana elanelany fa tsy manao tera-bitro. Entanina isika ray aman-dreny mba hitondra ny zanatsika hanao vaksiny fa mahasoa ny fanaovana vaksiny ary tsy mahafarofy ny zaza satria miaro anazy amin'ny aretina izay mety mitranga toy ny polio na ny lefakozatra, ny tétanos néonatal ary ny menezita sy ny kohadavareny. Aza misalasala manatona toeram-pitsaboana na manantona anay AC ety amin'ny fokontany mba hahazahoanao fanazavana misimisy kokoa. Misaotra tompoko. Maromokotra tsara tanàna, Biscopi Andringitra, tsy afa-javona Ankaratra. Maromokotra tsara tanàna, Biscopi. Tanjon'ny fandaharana Tsy mahavozo birao ny hanana zanaka tomady lavitry ny rofy sy ny aretina. Ndeha ary isika rehetra hiara-hientana e! Hiroso hatrany ny amin'ny fanaovam-baksiny ny zaza vao teraka. Ray aman-dreny tsy mahavozo birao, vonona hanatsara ny hoavin'ny taranany.